Mener des projets de développement au sein de ma coopérative. Fahasalamana, Malala. Donc voilà, Tsara fa misaotra. Misy hetsika eto amin'ity mairie ny 14e ity, masaka fitifitinao fofo ve? Qui est né Ah oui, c'est le monde de la cantine qui bouge zany no ni-invité anay participe amin'le fête de la banane. Donc on fait manao sakafo gasy à base de banane zany zay. Afaka asehonao ve? Bien sûr. Mofo akondro. Mofo akondro zany ty ba avec banane plantain ty. De ty gâteau banane avec coco. Coco ty. Coco, avec coco. Pour qu'elle puisse à nouveau, voilà, Ty ndray a ohatran'ny akrafo avoir le sucré. son nécessaire. Ah, sucré. Sucré ty, Ok. purée de banane zany ny ao La anatiny. préoccupation première Ty ohatra mofo ravina angamba. Ny mofo ravina tena fantatrao tsara mihitsy izy. Tena izy mihitsy io. Et puis comme Ah, misy vilany ngeza be ty inona ny ao anatiny? Ty zany le sahoaba no ao anatiny. Ah, ahoana fandrahoana ty? Aya. Azavazava fohifohy. Atao arotsaka daholo ny mangahazo sy akondro, de hena, de arotsaka ao ny coco, de coco zany andrahoana anazy. Ah. Zay. Manana fikambanana koa nareo le hoe Gasy Tia Mivoatra, mba afaka azavazavainao ve? Ye, Gasy Tia Mivoatra zany a manampy ny olona zay Taovy mafimafy fa misy micro ambany. Manampy olona zany a zay mba hoe tia hamorona entreprise par exemple zany a, de on est là zany pour motiver, pour donner le courage, parce que indraindray azon'le fatahorana de lasa mihemotra zany le olona. Donc on est là juste pour motiver et encourager zany ces personnes là zay zany le tena premier objectif zany. Misaotra betsaka, Malala. Merci. Sady misy zavatra tianao ampiana tsy voantaniko? Ah, zay rehetra zay. Malafosa betsaka ary. Merci beaucoup. Au revoir.